La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety manary sy tsara lalàna Mazoto arahinao ny fampalalamba-vao miaraka amin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nitoy omaly tao Fenarivesta ny fitetezana nataon'ny filohan'ny tezamita teo aloha Andra Nirina Rajoelina naneho ny hevany mahakasika ny fivoahan'ny datim-pifidianana ny tena nandritra ny kabarany. Naneho ny hevany ihany koa ny filohan'ny antoko tim tamin'ity androany ity Andriamatoa Marc Ravalomanana. Nitrangana loza mpifamovozana io maraina io tao ny Ranomena commune Imertsetosika teo amin'ny lalam-pirenena voalohany efatra no maty vokatra izay mahery ny 70 no naratra isan'ny namony ainy ny mpamilin'le fiarabe mpitatitr'olona. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena manatanteraka fifidianana ny aneny Meksika amin'ny ity androany ity nandritry ny fampelezan-kevitra manodidina ny 770 ireo namony ainy ara-politika ka 770 amin'ireo kandida avokoa. Ny atsimpirin'ireo avy hatrany ary. Voalohany volana Jolay 2024 fotoana ny vaovao eto amin'ny Cool TV ka manasanao ary anaraka izany fitsikerana ny mpitondra teo aloha sy ny mpanohatra ary dokatena rano fotsiny kabariny filoham-pirenena andritra ny fankalazana ny verenany fahaleovan-tena farany teo mefitra ny tenany Omadio Mangarahara tsy misy petina ary izy irery no olona afaka mitondra vahaolana ho amin'ny tany sy ny firenena sy ny vahoaka malagasy ny fototry ny krizy eto amin'ny firenena nefa dia ny tsy fanajana ny lalàna hatrany amboalohany ka hatramin'izao fotoana izao ny atsipirin'izay ary. Mbola tsy mifarana ny fitakiana ary manamafy ny tsy faneken'ireo minisitra avy amin'ny antoko azy VM ireo sendika ankoatra amin'ny fitakiana fototra sendikaly. Tsy manaiky ny fandraisan'ny orinasa tsy miankina ametisy ny etra tokony hiditra amin'ny kitapo-mbola mpanjakana ny sendika ampiasa amin'ny fahadiseranana tsy ny etra. Manambana anao fitokonana faobe mandritry ny 2 andro amin'ny alakamisy zoma ho avy izao ny firaisankina sendikaly malagasy. Nanolotra amin'ny parlementaire ny politika ankapobeny fanjakana ny gouvernement Tsay Christian. Lahara-pahamehana amin'ny asany ny fikarakarana fifidianana mialohan'ny fotoana. Ny farana ny fivoriana ara-potoana voalohan'ny parlementaire rotota tamin'ity taona ity. Tsy nisy fantatry ny vahoaka malagasy izay tena asa natao sy vita tao amin'ny parlementaire rotonta. Ny tena niteraka adevitra azy dia ny ezahana nandaniana ny fanitsiana ny teti-bola-pandaniana taona 2024 tao aorian'ny fitsanganana gouvernement mbola mahaberesaka ny nandrafetana azy. Mbola be marenina sy mifehivava ny mpitsara misy Sivimenada mandravitra ilay nambara ho fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hiaro sy hampiatra ny lalam-panorenana eto amin'ny firenena manoloana ny fitoriana sy fitakim-panazavana zavotany tonga tao aminy. Ao anatin'izany rehetra izany no namoaka ny datim-pifidianana ny gouvernement fifidianana izay nambara ho alohan'ny fotoana na dia 17 andro monja mialohan'ny datim-pifidianana napetraky ny mpitondra azy VM aza. Raha tsarotsika tsara ny ministrina rambahiny teo aloha Rabarinjaka Henri ny lazany tamin'ny fahitalavitra frantsay dia mipetraka amin'ny fanontaniana tena fifidianana andraisan'ny rehetra anjara madio mangarahara ekeny rehetra ka tsy teraka krizy aorian'ny fifidianana aveo fifidianana karakarain'ny gouvernement maro pitsikera amin'ny fomba nandravetana azy sy mbola anjaka amin'ny mpitondra azy VM ity azo ekena hitsara ara-drariny sara-dalàna fifidianana io ve la fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tsy karitra fa matahotra mpitondra io dia etsika hita azy.
Nitoy maly tao Fenerive-Est ny fitetezana ataon'ny filohan'ny teteza mety teo aloha Andry Nirina Rajoelina naneo ny hevany mahakasika ny fivoahan'ny datin'ny fividianana ny tena nandritry ny kabary izay nataon'ny fanadiny miantarandriana evo. Ny fampitona tamin'ny vahoaka ny Fenerive-Est indray ny filohan'ny teteza mety teo aloha Maly raha tany Maroantsetra ny tena njomalasa teo. Isan'ny songadina tamin'ny fandraisam-pitenenan'ny ray aman-dreny sy ny tangalamena tany an-toerana ny fangatana azy ilatsaka ho filoham-pirenena sy ny fanadiovana ny fitantanan-draharam-pirenena. Tsy ekeny intsony ho izy ireo ny kolikoly sy ny mpitondra manao fampanantenana pokaty. Demaniry mangataka fa sislona ola intsony fa ianao vatana ny latika fividianana diavavy eo. Andreo matoa filoha ny teteza mety aloha sady mpanolo teteza mampara zay tonga eto. Eto andreo matoa filoha dia mbola mangataka aminazy tegna mangataka zay angalajoropo mbo irotsaha lamy fifidianana republika amizavotry ho avy. Zay mangataka Faly dia faly zay nahatongavanareo satria mbola misy ampandieniky, mbola misy ampamangy, mbola misy ampitsiky zay. Rapo zay. Zay président e. Nampanantena ny filohan'ny teteza mety teo aloha fa hotohizana ny tolona sy ny ady amin'ny kolikoly. Naneho ny heviny ihany koa izy amin'ny datim-pifidianana izay navoaka ny Prime Ministre. Raha namoaka ny fitsarana momba ny lalam-paharerenana milaza hoe ao amin'ny artikla 9 ny hoe ny fividianana dia mila atao amin'ny andro maintany amin'ny taona 24 ity. Dia nivoaka ny datim-pifidianana hoe amin'ny fahafito ny volana Novambra ny fiodinana voalohany io. Ary amin'ny fahasivy ny volana Novambra Desambra ny fiodinana faharoa raha misy. Fa zao ohatran somary gaga ihany izahay satria zany fahasivy ny volana Desambra zany anefa tsy mahita antsony. Sa somary nahoy ianareo ka na dia zany aza tsy fahaly amin'ilay daty izahay nefa moa zay dia manara-dalàna manaiky ny zavatra atao rehetra ka natao amin'ny Novambra natao amin'ny Desambra vonina amin'izany tsika atao latoko vavy vonina mianty. Ny toy ny tolakandro teo araka izany ny fitetezam-patra ataon'ny filohan'ny teteza mety teo aloha tamin'ny diandroany ity tany Soanieran'ny Bongo no nanatondrosany izany. Mahakasika ny datim-pifidianana izay hatrany dia tsy fantatra mazava ny tena hevitry ny antoko tima mahakasika ny datim-pifidianana sy ny fanatanterahana izany na itsy ny hevitry ny solomamoaka Anitra Razafimanaantsoa omaly fa mbola maro ny lafin-javatra mila vahana mialohan'ny rosorona amin'izay fifidianana izay. Androany kosa nilaza ny filohan'ny antoko tima Andriamatoa Marc Ravalomanana fa tsy misy olana aminy iny datim-pifidianana eny. Yves Richard. Mbola tsy ampy ny fepetra fa hanamoroso amin'ny fifidianana hoy ny fanazavany solombavam-bahoaka tima Anitra Razafimanaantsoa omaly. Lafin-javatra maro no mbola mila vahana isi ny fifidianana madio mangarahara rekeny rehetra araka ny fanazavana. Hatramintsika miteny androany dia tsy afaka miteny mihitsy tsika fa indépendante seny ny ratsa mangaika seny tsy manaraka ny zavatra tadavina ho an'izany fifidianana madio izany. Dika zany mila fanovana seny mila fanovana ny ratsa mangaika seny fa indrindrandrindra ny liste électorale izay ahitana an'le 786 000 électeurs fictifs. Io anananay proof tanteraka io dia ny dikan'izany ny candidat patsakana na zay miaraka fijakana ao zany dia efa anana sahady tombony 786 000 électeurs melohan'ny rehetra. Androany ny mifanohitra amin'izay no nambarany filohany antoko politika tima nandritra ny famanginy ireo tradoza tamin'ny lozam-pifamoivozana tany amin'ny commune Meritsatoska nambarany fa vonany roso amin'ny fifidianana ny tima ary tsy olana ny fotoana nantaterahiny izany.
tsy mety ho zany tsy aza fangaro le ty tena mampalevetivel izy mety foana ninina datiny fa tsolano mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao izao fihetsiky ny antoko politika timmy izao efa azony avokoa ny sezy izay notakiny tamin'ny fandrafetana ny governemanta ka inona no antony tsy hanomeza ny valiteny mazava makasika ny anekenina tsy ny datim-pifidianana dia atao kilalao sy farahidiny hatrany ve ny vahoaka malagasy amin'ireo fanapa-kevitra politika goavany eto amin'ny firenena. Tranga iray tany Niger indray no arahantsika anatin'ity fanadadiana manaraka ity tahaka ny zava-mitranga eto Madagasikara amin'ny manam-pahefana sy tompona andraikitra ambondry eto amin'ny firenena niaran'ny fatezeram-bahoaka nisy olo-mamboaka iray tany Niger fanadina. Tahaka izay ny santionany zava-niseho tany Niger araky ny horonan tsara ny paritaka tamin'ny tambazotra tserasera nanomboka omaly. Raha ny ely, solo-mavamboaka iray any Niger io notorahan'ny olona ary tsy ekeny vahoaka ny antoerany heverin'ny tsony io. Tsy mifanalavitra ny zava-misy eto Madagasikara raha toka nangina sy nanaiky hatrany ny mpona teo aloha ankehitriny tsy nitsampitomy ny fihetsiketsehana fanoherana ataon'ny vondron'olona sy vahoaka maro. Fanao ny mpitondra aty Afrika ny tsy manaiky miala amin'ny fitondrana tahaka izao saingy raha ny zava-misy ankehitriny betsaka no tsy manaiky izany tsony. Tahaka izany hita eto Madagasikara amin'ny hetsika ataon'ny sendika ny mpiasan'ny ministera samihafa herinandro maro izay ny amin'ny tsy fanekena ny fiverenan'ny ministra HVM miverina eo amin'ny toerany. Nahitany izany ohatra ny teo anivon'ny ministera am-positra nisy ny sora-baventy samihafa ankoatry ny hetsika nataon'ny mpiasa. Antony ny tsy fanekeny mpiasa eo anivon'ny ministera io niverenan'ny ministra Maharanty Jean de Dieu eo amin'ny toerany raha tsy aivina. Ity farany izay olana tsy mbola voavaritra eto. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nitrangana loza ampifamoivozana io maraina io tao Andranomena commune Imeritsiatosika Tosika teny amin'ny lalam-pirenena voalohany efatra ny mady vokatra izay maherin'ny 700 ireo naratra mafy. Isan'ny namony endrika tamin'izany ny mpamily fiarabe mpitatitra ialanatsiny ety ampiandohana ihany koa raha toka misy sary mety hanafotoana any mpijery anatin'ity fanadina izay entiny miantarandriana ity. Tokony eo tamin'ny 7 ora maraina teo tamin'ny lalam-pirenena voalohany nitrangana lozam-pifamoivoizana teny amin'ny tetezana Iomby Fotsy Andranomena commune Imeritsiatosika. Vokany 4 ny maty, 2 lahy sy 2 vavy. Maherin'ny 700 no naratra raha nisy ofisialy. Mpamily ilay karaborosy ny iray tamin'ireo maty. Araka ny fampitam-baovao teo anivon'ny zandarmaria pirenena, fialana omby no nahatonga ity fiarabe ity no latsaka ambany tetezana. Ohatra nandeha maty any le chauffeur izany rehefa ohatra ka seza tsy misy polisy na gendarme eny amin'ny lalana ka anisan'ny nandeana aminazy zany midina dia avy eo tonon'andry miditra amin'ilay tetezana. Any zany rehefa le hitsofoka amin'ilay tetezana dia misy kay misy omby tao anatin'ny lalana omby le roana reny. Izy moa dia mampiraty eo dia tsy afaka niala. Zany hoe niezaka niala izy fa saingy tsy voatazony le tsy voatazony tsony zany le camion lasa mitafa voakany amin'ilay tetezana latsaka ao ambany eo. Nisy tamin'ireo naratra no nalefa tany amin'ny hôpitalin'ny Imeritsiatosika sy hôpitalina Rivomamo. Nisy kosa no nampiakarina teto Andrenivohitra 470 no nitsaboana ao amin'ny hôpitaly HGR. 470 no tonga teo ny total io mpitsaboana zay anaky 10 eo aloha no somary ratsiratsy izany ny atao eo. Izany isany misy ankizy misy vavy-bevoka anankiray koa ary rehefa voatsaratsara any amin'ny service any zany le maratra. Fa samy misy ny karazany betsaka kosa aloha misy maratra ivelany dia misy voadona ny loha misy ny ohatrany dia misy zao sasany le latsaka tany anaty rano le inona moa le misy gazole tafiditra dia ireny koa zany atao réanimation médicale misy anankiray ohatr'izay. 4 kilan'izay no efa nalefanao taorian'ny fitsaboana azy ireo. Tonga eto amin'ny fotoana natokana ho an'ny dokavarotra tanatin'ny fampahalalam-baovao isika aoriana an'izay dia hijery ny fitakiana sindikaly ao anatin'izany ny sindikan'ny mpiasan'ny faditseranana sy ny etra. Eo ihany koa ny tolon'ny mpampianatra mivondrona eo anivon'ny madadeza ny fanambeazam-pirenena rehefa avy eo.
Profite des bonus sur les offres Telmanet. Tape le dièse 322 étoile 8 dièse. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10 isan-jato be zao amin'ny karazana entana maro mandritra ny volana jona. io arana ianareo fa ngaza ihany mahazo tapakila isaky ny mahafeny vidin'entana 10 ariary. ny azo eo akitelo a tombo vitany loka mety azo bon d'achat 10 ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary. de loge eo ihany fisariana ny 3 jona amin'ny 120 ora. Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Vedeto amin'ny fampahalalam-baovao isika efa nian'izantsika ny vaovao dia syndicat ny mpiasan'ny faditseranana sy ny etra samy mbola tsy mivaly ny fitakiany izy ireo ny manampitsofina ireo tompon'andraikitra raha ny fanazavana azo fanandina. Roa volan'izay ny tolana nataon'ny syndicat ny mpiasan'ny etra sy ny faditseranana ary mbola tsy nahitana mangirana izany hatramin'izao. Misy ny fangatahana fihaonana tamin'ny tompon'andraikitra tokony hamahaizany olana izany raha nambaran'izy ireo saingy nolaviny izany. Voalohany indrindra amin'izany ny ataontsika hoe ny fanesorana ny orinasa ametisy amin'ny famorina ny vola mpanjakana eny amin'ny Seranatsambo sy ny Seranam-Paramanidina eto Madagasikara dia ny hetra droit de timbre de visa de passeport. Hatramin'izao tsy mbola nisy fifampiresahana na tamin'ny ministra fa andriamato prime ministre moa ny faniona taminay dia niteny sy nanafatra hoe hampiona anay amin'ny ramato ministra kanefa dia hatramin'izao dia misiriziry tsy mety miresaka aminay le tompon'andraikitra ao amin'ny ministeranay izay tokony hamahany olana. Etsy ankilany ny Sampido ihany koa dia manana ny fangatahany amin'ny fialan'ny orinasa tsy miankina Gasnet saingy mbola tsy nivaly izany nandritra izay roa volana ny tokonana izay. Ny zavatra tediavinay dia tsotra ny anasorana n'ireo orinasa vahiny izay manao ny asanay ireo na ny douane io na ny impôt dia tsy izany fa ny Gasnet sy ny ametisy. Tsara ho fantatritsika fa ny ministère ny finance dia ministère de souveraineté ary fiandrianam-pirenena mihitsy izany douane sy ny impôt zany ka raha orinasa tsy miankina avy any ivelany dia verina fa vohosihosy ilay fiandrianam-pirenena ka izay no antony mahatonga anay mijoro tsy manaiky an'izay zavatra izay ary izay no enaran'ireo mpiasan'ny douane sy mpiasan'ny etra ireo dia tsy tokony kosa omena orinasa vahiny mpiasa tsy miankina any amin'ny ivelan'ilay toeram-piasana no hanao an'izany asa izany. Mitoy ny tolona ataon'ny syndicat eny anivo ny androm-panjakana samihafa ary tsy mijanona izany raha tsy mivaly ny fitakiana. Hita fa miny manampitsofina ny fanjakana sy ny governemanta manoloana ny zava-misy ankehitriny. Nanamafy ny maha iray tsy mivaky azy sy ny fitohizan'ny tolona ny mpampianatra mivondrona ao anivon'ny mandadezan'ny fanabeazam-pirenena araky ny fanazavana fifampisaraham-bazana ny mpampianatra sy famonoana afo ny fitakiana ny resaka voizina famoverina ny fampianarany Yves Richard. Famonoana afo sy fampisaraham-bazana ny fitakian'ny mpampianatra mitaky ny fanovana mivondrona eo anivon'ny mandadezan'ny fanabeazam-pirenena ndesabe voizin'ireo olona mahazo tombontsoa amin'izao governemanta izao fa miverina amin'ilao ny fampianarana manerana ny Madagasikara. Namafisin'ireo mpampianatra mivondrona eo anivon'ny mandatezan'ny fanabeazam-pirenena fa iray tsy mivaky ny mpampianatra mitohy hatrany ny tolona raha ny fanazavana. Eto dia mitodika amintsika mpikatroka rehetra syndicat ary indrindra antsika mpampianatra rehetra izay mitolona ity tolona ity dia tsy afenina amintsika fa tena tolona ho an'ny fanavotana ny fiainantsika ka noho izany mbola mipetraka eto fa tsy miverina ambara misolo tena ny bureau national ny tenako eto dia miteny eran'ny Madagasikara eran'ny nosy fa mitohy ny tolona ary tsy misy sekoly misokatra zany manerana ny nosy raha tsy voavaly ny fangatahantsika ary tsy misy miverina mampianatra isika raha tsy zahay reto miaraka amin'ny bureau national no manao fanambarana mivantana ho antsika rehetra eran'ny nosy. Araka ny fanazavana azo ataon'ny fanjakana tsara ny mamala ny fitakian'ny mpampianatra mbola manantena ny fandraisana andraikitra aingana avy amin'ny fitondran'ny mpanjakana izy ireo
tsy hatongavana amin'ny fanafoanana ny fanadina amin'ny mpanjakana. Tsy tafiditra ao anatin'ny LFR ny fijerevana ny mpampianatra sy ny fangatahany. Fantatray fa azo atao tsara manao aménagement de crédit, azo atao tsara ny jery sorsana vola hafa afana mamalo fitakinay. Noho izany dia manamafy zahay fa mbola manateny zahay avy amin'ny fitondram-panjakana fandraisana fanapahan-kevitra azona mamerina zany fitoniana izany eto Madagasikara indrindrindrina azahoana miditra amin'ny fanadina-panjakana. Fahatelo manarakarak' izany, raha ohatra ka solitena izay tsy avy aty aminay fa solitena mbola amboarina ihany koa ny iona amin'ny premier ministre amin'ny alatsinainy izao dia efa manasa tanana mialoha izahay fa tsy tompony andraikitra ny amin'izay mety ho toyan'ny fitokonana. Araka ny fanazavana trany, itondry zotra ho amin'ny taona fotsy ity taom-pampianarana ity raha mbola amin'ny manao be marenina amin'ny fitakina ny tompony andraikitra isan'ny tokony. Isanana tevindarana ny fitokonana fahobe ataon'ny firaisan-kina sindikaly eto Madagasikara ny alakamisy sy ny zoma ho avy izao ny mandateza ny fanabeaza amin'ny pirenena. Ampahany amin'ny fanehoan-kevitra ireo vahiny nasaina tao anatin'ny fandarana Ankitspo teto amin'ny Kolo TV no entina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ety. Miresaka ny fitakin'ny mpitatitra ankehitriny ny vahiny tao anatin'izany ary ny filoha lefitry ny UCTU Andriamatoa rakotiny Rina Jean-Louis sy ny administrateur eo anivon'ny ATT Andriamatoa Ravelo miarjona Naivo Benjamin. Fanadadiana. Tokony ahy andray lesina ny fitondrana manoloana ny hetsika fanairana nataon'ny mpitatitra ny alarobia lasa teo raha ny fanazavahana laza ny tsy hampiakatra ny sarandalana ireo mpitatitra ankilan'izay. Tokony ho raisy ny mpitondra fanjakana ho anatra zany ny zavatra ny sehomoaly hoe rehefa miray inany le olona rehefa miray inany le mpandraray tsy azo toaina intsony rehefa tena diso marary azo loatra le menjaty aminy tsy azo toaina intsony dia lasa inona le firenena foana mitsingila ila eo lasa ohatrany tsy mandroso tsy miempotra tsontsika fa eo miempotra moa zany ny tena marina ka ampitaiko amin'ny mpitondra fanjakana zany hoe anatra ho anareo iny tokony andonianareo any zavatra tokony atao rehefa tokony ifampiresahana dia andao ifampiresaka fa tsisy adaly eto akory ty andeha animba an'ity firenena malagasy ty fa samy tompony ty firenena ty daholo fa izay fotsiny hoe izay tsy manao politika. Tafita ve zany niafatra taoriana ny reny hetsika tamin'ny alarobia teo reny? Compensation aloha zany dia hoe tafita araky ny tatotra aminay dia hoe efa mivoaka ho ny 1 milliard 800 millions volana o 2017 no PN io fa aminay ny fitakinay dia hoe tokony hoe izy rehetrarehetra na isambolana ary andoavana an'io efa ampo anay satria zay efa amiteny zay tsy animba vahoaka zay tsy amono vahoaka zay aloha tsy ampiakatra sarandalana na iza mikitika anay na iza mikitika anay zay tsy ampiakatra sarandalana fa zay tsy hiady amin'ny vahoaka izahay tompoko. Ankilany tokony hipetraka kosa ny fifanajana fa raha fahakeliny eo amin'ny mpitatitra sy ny mpanjifa ho ny administrateur sy olo-tenan'ny mpanjifa eo anivon'ny ATT. Le resaka boky nandraikitra zany ny teny président zao ary fantatro tsara misy le izy tsy amin'izao fotoana zao zany tamin'ny taona 2010 no nisy officiellement ny boky nandraikitra dia oza angamba président Jean-Louis hoe tsara tsy voatery hoe isy le boky nandraikitra fa misy andraikitra nareo président na coopérative makaty amin'le préposé atsika hoe manahoana ny farafahakelin'ny fifanajana tokony atao ho an'ny mpanjifa dia milamina ny amin'ny mpanjifa sy ny mpitatitra zany hoe na eo andalany ary indrindra ho atsika eto Antananarivo renivohitra ilay boky nandraikitra zay ho jerena dia misy zavatra tokony farafahakeliny ho ataon'ny zalahy mba tsy isy lay fampijaliana ny mpanjifa. Ankoatr'izay ny fifehezan'ny fanjakana malagasy ny viditsolika eto amin'ny firenena kosa no takiana amahana ny olana amin'ny fiakaran'ny viditsolika izay miatraika amin'ny fitaterana sy ny toe-karena ankapobeny raha ny fanazavana. Raha tsy hivona ny fanarana ny fandarana Ankitspo dia isaky ny zoma alina aorian'ny fampahalalam-baovao sy ny horonan-tsary mitohy no mikidy-paha ny famerenana kosa dia ny talata tolakandro amin'ireo ora. Nisy ny hetsika fizarana arendrina sy kilalao izay nataon'ny tanora malagasy miara-miainga manjanga izay tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovan-tena maro ireo ankizy nahazo izany tany amin'ny toerana fanadidinina miantarandriana.
tsy adinon'ireo tanora miara-miainga na ny fikamanana TMM mateto mahajanga amin'izao fankalazana fetim-pirenena izao, indrindra fa ny volana Jona ihany koa dia iray volana ho an'ny ankizy. Ireto ankizy kamboty miisa 5 Menada Beazina eto amin'ny Orfelina mangarivotra mahajanga ireto. Notoloran'izy ireo arendrina tsirairay avy ny biscuit sy vatomamy izy rehetra. Ny antony anaovanay zao hetsika zao dia voalohany aloha ray volana ho an'ny ankizy zao volana Jona zao manaraka zany manomana fanampiana zany zay tanora malagasy miara-miainga sy malagasy miara-miainga eto mahajanga satria mahatsapa zay fa zava-dehibe aminay zany ny fanampiana ho an'ny ankizy amin'izao volana. Ankoatra zao hetsika sosialy izao mbola misy ny hetsika ara-panatanjahantena ama tanora azy ireo. Tsy vitan'izay ihany fa misy fitezana ara-batana sy ara-tsaina koa. Dia izay zao zany anao hetsika ara-panatanjahantena kopombo matavy amin'ny mahatanora malagasy miara-miainga azy dia misy hetsika ara-panatanjahantena zay ataonay dia ho an'izay olo vahoaka manirty kabagna amin'ny fikambanana dia miezaka za malaky miditra aminay dia ao amin'ny groupe Facebook tanora malagasy miara-miainga ao ihany fa antsika mifanerasera fa antsika mbola tsy manana bureau atreto fa mbola hiezahana ndraiky hoana. Santatra Ambavarano ihany moa ny hetsika natao tamin'ny asabotsy 13 Jona ny tsonjovana manokana ho an'ny ankizy teto amin'ny Orfelina ity fa mbola itoy izany. Falery ireto ankizy ireto fa nahazo arendrina taratasy. Misaotra betsaka anareo koa na aminay fanobe zay zany dia misaotra indrindra Andriamanitra manakaipa soavana ny amalityty anareo misaotra misaotra betsaka ny tanora malagasy miara-miainga zany tonga nanaritra zavatra ao aminay kely fa misaotra betsaka. Vaovao mampalahelo dia misaona ny tontolon'ny fanarahana sy ny serasera fanodimandry omaly i Jean-Charles André Titoaina izay mpandraramanana ny toerany eto Madagasikara. Izy no namorona ny groupe André Titoaina tompokalahy ihany koa ny filombona ny GEM ny groupement des entreprises de Madagascar ny ekipan'ny Cool TV FM dia mirary finonana feno ho an'ny fianakaviana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia manatanteraka fifidianana any Meksika androany nandritra ny fampelezan-kevitra manodidina ny 70 ireo nisy namono ary politika ka efa 70 azafady ireo kandida maty avokoa tamin'izany fanadina. Miditra pejy vaovao ny tontolon'ny politika androany voalohan'ny volana Jolay any Meksika. 7 tapitrisa ireo Meksikana antsonanao fifidianana fahobe any an-toerana. Toerana politika manodidina ny 7 sy 1 alina no fidiana amin'izany ary anisan'izany ny filoham-pirenena, ny député 500, ny sénateur 720 ary ireo seza régionaly maro samihafa. Herisetra maro no niseho nandritra ny fampelezan-kevitra 730 ireo famonoana ny tranga ka ny 70 amin'ireo dia kandida avokoa. Raha ny tsiodrivotra any an-toerana dia ilay kandida avy tsara toerana indrindra Andrés Manuel López Obrador izay nampiseho ny herin'ny 30 Jona farany teo tao amin'ny kianjan'ny AZK Mexico. Nandritra ny ity fifidianana ity matahotra fangalaram-bato sy herisetra ireo mpifidy. Raha ny fanehoan-kevitra izy ireo dia raha mandeha mifidy izy ireo dia tsy fantatra na ho faty na ho velona verina avy any. Ity ihany koa ny fifidianana amin'ny osindra indrindra nandritra ny tantaran'ny Meksika. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrana ianao nanaraka izany soava tsara ato ary tompoko.
arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna narainao teo ny fampalalamba vao miaraka tamin'io Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.